ary maro no nino azo teo. Nisy lehilahy iray narary dia i LAZAROSY avy any Betania, tanànan'i Maria sy Marta rahavaviny. I Maria dia ilay nanositra menaka manitra ny Tompo sy namoaka ny tongony tamin'ny volondohany. Ary LAZAROSY anadahany ity narary ity. Nandefa iraka tany amin'i Jesosy izy mirahavavy mba hilaza hoe: Tompoko, indro marary ilay tianao. Ary rehefa reny Jesosy zany dia hoy izy: tsy ho fahafatesana no anton'izany aretina izany, fa ny ampisehoana ny voninahitr'Andriamanitra mba hankalazana ny zanak'Andriamanitra. Ary Jesosy tiany Marta sy ny rahavaviny ary LAZAROSY. Noho nireny Jesosy fa narary LAZAROSY dia mbola nitoetra 2 andro teo amin'izay nitoerany ihany izy. Taorinan'izany vao hoy izy tamin'ny mpianatra: andeha isika ho an'ny Jodia indray. Hoy ny mpianatra taminy: Rabio, vao aingana teo no nitadiavan'ny Jiosy tora-bato anao, ko akany indray va ianao? Dia hoy ny navaliny Jesosy hoe: tsy 12 va ny ora amin'ny indray andro? Raha misy mandeha amin'ny atoandro dia tsy mba tafotoana izy, fa mahita ny fahazavana izao tontolo izao. Fa raha misy kosa mandeha amin'ny alina dia ho tafintoana izy satria tsy misy mazava ao aminy. Izay no nolazainy. Ary taorinan'izany dia hoy izy taminy: matory LAZAROSY sakaizantsika, fa andeha hamoa azy aho. Dia hoy ny mpianatra taminy: Tompoko, raha matory izy dia azo vonjena ihany. Nefa Jesosy tamin'io dia nilaza ny fahafatesan'ny LAZAROSY. Saingy nataon'izy ireo kosa fa ny fialan-tsasatra amin'ny torimaso no nolazainy. Tamin'izay Jesosy vao nilaza mazava taminy hoe: maty LAZAROSY, ary faly aho noho ny aminareo satria tsy tany mba hinonareo, fa andeha isika hankany aminy. Dia hoy Tomasy izay atao hoe kambana tamin'ny mpianatra namany: andeha koa isika mba hiara-maty aminy. Noho ny tonga Jesosy dia hitany fa efa nilevina hefarana ny izy. Ary Betania dia tao akaikin'i Jerosalema, tokony ho 5 stadio no elanelany. Ary Marta amin'ny Jiosy no efa tonga teo amin'ny Marta sy Maria mba hitsapa lahelo azy noho ny amin'ny anadahiny. Ary Marta raha nandrefa tamin'i Jesosy dia nandeha nitsena azy, fa i Maria kosa dia nitoetra tao an-trano. Ary hoy Marta tamin'i Jesosy: Tompoko, raha teto ianao dia tsy maty ny anadahy, nefa fantatro fa na dia ankehitriny izao azy na inona no angatahinao amin'Andriamanitra dia omen'Andriamanitra anao. Hoy Jesosy taminy: hitsangana ny anadahinao. Fa hoy Marta taminy: fantatro ihany fa hitsangana izy amin'ny fitsanganan'ny maty amin'ny andro farany. Hoy Jesosy taminy: izaho no fananganana ny maty sy fiainana, izay mino ahy na dia maty aza dia ho velony indray. Ary izay rehetra velona ka mino ahy dia tsy ho faty mandrakizay. Mino izany va ianao? Hoy izy taminy: eny Tompoko, mino fa ianao no Kristy zanak'Andriamanitra, ilay ho tonga amin'izao tontolo izao. Rehefa nilaza izany izy dia nandeha niantso manginginan'ny Maria rahavaviny, ka hoy izy hoe: tonga ny mpampianatra ka miantso anao. Raha vao nandray izany Maria dia nitsangana haingana ka nankeo aminy. Nefa tsy mbola tonga tao an-tanàna Jesosy, fa mbola teo amin'ilay toerana nitsenan'ny Marta azy ihany. Ary ny Jiosy izay tao amin'ny Maria tao an-trano ka nitsapa lahelo azy, raha nahita azy nitsangana haingana ka nivoaka avy tao dia nanaraka azy, satria nataony fa nankany amin'ny fasana hitomany ihany izy. Ary Maria rehefa tonga teo amin'izay nisy an'i Jesosy ka nahita azy, dia niankohoka teo amin'ny tongony ka niteny taminy hoe: Tompoko. Raha teto ianao dia tsy maty ny anadahiko.
Ary Jesosy noho ny nahita azy nitomany sy ny jiosy izay niaraka taminy nitomany koa dia vonto ny fanainy ka nangorohoro ny tenany ary hoy izy: aiza moa no nandevenanareo azy? Dia hoy ireo taminy: Tompoko, andeha izaho. Jesosy nitomany dia hoy ny jiosy: akory ty habe ny fitiavany azy? Va hoy ny sasany: moa tsy hain'ilay ity izay nampahiratra ny mason'ilay jamba fa ny manao izay tsy nahafaty andray lehilahy ity. Dia voto indray ny fanahin' Jesosy ka nankeo amin'ny fasana izy ary zohy izany sady nisy vatona rindrina teo. Hoy Jesosy: esory ny vato. Hoy Marta anabaviny maty taminy: Tompoko, efa maimbo izy izao fa efa efarana izay. Hoy Jesosy taminy: Tsy voalazako va fa raha hino ianao dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra? Dia nesoriny ny vato. Ary Jesosy dia nanandratra ny masony ka niteny hoe: Ray eo, misaotra anao aho fa efa niaino ahy ianao. Raha izao dia fantatro fa miaino ahy mandrakariva ianao, fa noho ny vahoaka mitsangana manodidina no nilazako izany mba hinono fa ianao no naniraka. Rehefa nilaza izany teny izany izy dia niantso tamin'ny feo mahery hoe: Ry Lazarosy, mivoa. Dia nivoaka taony maty. Ny tanany sy ny tongony dia nisy fehimpaty sady voasarona lamba-paty koa ny tavany. Hoy Jesosy tamin'ny olona: Va ao izy ka avelao andeha. Ary maro tamin'ny jiosy izay nankeo amin'ny Maria ka nahita ireo zavatra nataon'i Jesosy ireo no nino azy. Fa ny sasany tamin'ireo kosa dia lasa nakany amin'ny fariseo ka nilaza taminy izay nataon'i Jesosy. Ary ireo lehibe ny mpisorona sy ny fariseo dia nanangona ny sinedriona ka niteny hoe: ahoana no ataontsika? Fa iny lehilahy iny dia manao famantarana maro. Raha velantsika anao toy izany ihany izy dia hino azy avokoa ny olona rehetra ary ho avy ny Romanina ka handrava ny fonenantsika sy ny firenentsika. Ary ny iray taminy dia i Kaiafa mpisorona be tamin'izany taona izany dia niteny taminy hoe: ianareo dia tsy mahalala na inona na inona, na misaina akory fa tsara ho anareo raha ny lehilahy iray no faty hamonjy ny firenena, mba tsy ho levona avokoa ity firenena ity. Ary tsy niteny izany tamin'ny hevitry ny tenany izy, fa satria mpisorona be tamin'izany taona izany izy dia naminany fa Jesosy ho faty hamonjy ny firenena. Ary tsy hamonjy io firenena io ihany, fa mba hanangona ny zanak'Andriamanitra izay efa niely mba ho tafangona ho iray. Koa hatramin'izany andro izany dia nikendry hahafaty azy ry zareo. Ary Jesosy tsy nandeha niariary teny amin'ny jiosy intsony, fa niala teo izy nankany amin'ny tany akaiky ny tany efitra, ho any amin'ny tanàna atao hoe Efraima, ary nitoetra tany izy mba mimpianatra. Ary efa akaiky ny Pasika any jiosy
ary maro ny avy tany ambanivohitra no niakatra ho an'i Jerosalema ny alohan'ny Pasika mba hanadio ny tenany. Dia nitady an'i Jesosy ireo raha nijanona tao amin'ny tempoly ka niresaka hoe: ahoana ny hevitrareo? Tsy mba ho tonga amin'ny andro firavoravoana va izy? Ary ny lehibe ny mpisorona sy ny fariseo dia efa nandito fa raha misy olona mahalala izay toerana dia tsy maintsy milaza amin'izy ireo